Misaotra anao Jeso malala ô, Tratrizao fotoana mamy izao, Hianaranay an-tongotrao, Izahay izay mpianatrao. Koa mitenena re Jeso malala ô, Izahay hihaino tsara anao, Ka ireo teny avy aminao, Hitoetra betsaka ao am-ponay ao. Koa mitenena re Jeso malala ô, Izahay hihaino tsara anao, Ka ireo teny avy aminao, Hitoetra betsaka ao am-ponay ao. Ireo teny avy aminao, Hitoetra betsaka ao am-ponay ao. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray tonga eto amin'ny fandraisana ny lesona ho an'ny tanora zokiny isika amin'ity anio ity. Sitran'Andriamanitra isika satria miahy antsika mandrakariva Izy ary mampiditra antsika ao amin'ity volana aogositra ity indray. Alohan'ny hidirantsika ny amin'ny lesona anio dia hivavaka isika. Ry Andriamanitra tsara indrindra, mbola velom-pisaorana Anao izahay noho ny amin'ny fitantananao anay manokana. Tombontsoa lehibe tokoa ny anananay Anao satria Tsy manan-java-mahory izay mety sahirana indraindray, kanefa ny teny fikasanao dia mitoetra ao aminay mandrakariva mba hanananay fanantenana. Na dia mandalo zava-tsarotra aza izahay, izahay kosa dia manana ny Fanahinao Masina hampahery anay sy hitari-dalana anay mandrakariva. Indray ny teninao izay ankehitriny, koa miasaha ianao am-po ny tsirairay avy. Amin'ny anaran'i Jesosy, amena. Lohateny lesona antsika androany dia manao hoe Ilay Raintsika. Mifanipaka toy ny atsinanana sy ny andrefana ny fihetseham-po sy ny finoana. Tsy miankina amin'ny fihetseham-po manko ny finoana. Tokony hanokan-tena ho an'Andriamanitra isan'andro isika ary hino ihany koa fa mahazo an-tsaina sy manaiky ny fahafoizan-tena ny Kristy, ka tsy mila mandini-tena akory isika amin'izany mba hahitantsika raha toa isika ka manana ny fatran'ny fahatsapana ny fihetsiketseham-po Heverintsika fa tokony hifanentana amin'ny finoantsika. Moa tsy mahazo antoka va isika fa ny Raintsika izay any an-danitra dia vonona hanome ny Fanahy Masina ho an'izay mangataka aminy amim-pinoana mihoatra noho ny ray aman-dreny izay manome zava-tsoa ny zanany? Tokony handroso tokoa isika, toy ny hoe ny vavaka tsirairay alefantsika ho eo amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra dia rentsika ny valiny avy amin'ilay Iray izay manana ny tena fikasana tsy mba diso. Na dia feno alahelo aza isika indraindray, dia tombontsoa ho antsika ny mihira ao am-pontsika ho an'Andriamanitra. Rehefa manao an'izany isika dia hisava ny aloka sy ny rahona ka hiala amin'ny aloka sy ny haizina ho amin'ny famirapiratry ny fanetrehana, fanatrehana isika. Mihevitra antsika ho sahala amin'ny zanany Andriamanitra. Tena zanany tokoa isika. Efa nanavotra antsika avy amin'ity izao tontolo izao izay tsy miraharaha Azy ity Izy ary efa nifidy antsika ho tonga amin'ny fianakaviany Andriamanjaka. Zanaka lahy sy zanaka vavin'ny Mpanjakan'ny lanitra isika. Manasa antsika Izy hatoky Azy amin'ny fahatokiana lalina sy mafimafy kokoa noho ny an'ny zaza mitoky amin'ny rainy eto an-tany. Tia ny zanany ny ray aman-dreny, nefa ny fitiavan'Andriamanitra antsika dia malalaka kokoa, midadasika kokoa, lalina kokoa noho ny mety ho tratry ny fitiavan'olombelona. Tsy hita fetra izany. Noho izany, raha ny ray aman-dreny eto an-tany aza mahalala manome zavatra tsara amin'ny zanany, maika lavitra manao ahoana no hanomezan'ny Raintsika any An-danitra ny Fanahy Masina ho an'izay mangataka Aminy? Ny iraka nampanaovina antsika eto amin'ity izao tontolo izao ity dia tsy ny hanompo ny tenantsika na ny hamalifaly azy, fa ny hanome voninahitra an'Andriamanitra amin'ny fiaraha-miasa aminy hamonjy ny mpanota. Tokony hangataka fitahiana avy amin'Andriamanitra isika mba azahoantsika mampita an'izany amin'ny hafa. Tsy voatana ny fahazoa-mandray raha tsy mizara isika. Tsy azontsika atao ny mitohy mandray harena avy any an-danitra raha tsy mampita an'izany amin'ireo manodidina antsika isika. Ary aoka anie ny Fanahy Masina. Mba handrisika antsika isan'andro ka n'aiza n'aiza misy antsika dia hazoto hanao ny asa isika. Amen. Ry Andriamanitra tsara indrindra ô, ampitiavana lehibe ihany koa no anoloranao mandrakariva ny tsara ho anay. Angatahanay ankehitriny ny Fanahinao Masina mba hitoetra ao aminay ary hahafahanay manao ny sitraponao. Fantatray fa izay rehetra mahasoa dia ataonao ao aminay ary miara-miasa tokoa ny zavatra rehetra hahasoa izay tianao hiseho amin'ny fiainanay. Ampio izahay hitombo fahatokiana sy finoana amin'ny fitantananao ka tsy hanana ahiahy na hitady zavatra hafa hitokiana sy hianteherana. Amin'ny anaran'i Jesosy, amena. Mianatra eo an-tongotr'i Jesosy isan'andro.